Vita iny dingana voalohany rehefa avy nametraka fanontaniana maromaro ny Prince antsika. Nanala mpandray anjara anankiray izy. Tovovavy telo sisa no ao ambadiky ny rideau. Rehefa vita izay fanontaniana izay dia niakatra teo anivon'ny lohalika ilay rideau. Dia ohatr'izay hatrany hatrany izany ity lalao ity. Handroso ato amin'ny dingana faharoa tsika izao. Hitohy hatrany ny fanontaniana izay ho apetrak'i Aina ilay Prince antsika. Hiakatra manarak'izay ilay rideau antsika. Ka omentsika an'i Aina indray ary ny fitenenana ahafahany mametraka an'ireo fanontaniana. Nareo telo ve an tia manao fety, tia mandeha mivoaka, tia inona no tianareo atao amin'ny fiainana rehefa tsisy tsisy atao nareo? Patricia. Mandehandeha miaraka amin'ny namako, mandeha resto, genre ohatr'izany. Shania. Moi je suis fêtarde plus en avant mais plus maintenant. Maintenant là je préfère rester chez moi préparer à manger et tout là. Ianao zany mahay manao sakafo be? Askip. Inona ny sakafo tena hainao atao? Non tsy dia tena misy hoe haiko an, fa mamanay elle dit toujours hoe miainga amin'ny zava-misy dia izay zavatra misy eo dia arakaraka amin'iny ny hanamboarana ny hoe ity zany atao izao ezahana amin'izay misy eo fa tsy miezaka hoe mitady sarotra e, c'est ça. Raha ohatra an'izany hoe tena hoe mba hi-preparer zavatra anankiray dia inona no mety ho ataonao ho anà? C'est toi qui misafidy hoe inona ilay tianao dia raha haiko moa dia atao dia sinon rehefa tsy haiko dia je sais pas. Ok. Sandrina. Manaova afa-po tsara mihitsy amin'ilay fanontaniana satria efa telo sisa ny mpandray anjara antsika. Oui, j'aime bien faire la fête, je suis jeune donc j'aime bien sortir avec mes amis. Après, je fais beaucoup de musique, je suis passionnée. Voilà. Inona ny hira tena fihainonao? Zay tianao. Ohatra. Afaka atao gasy, vazaha. Ianao zany mahay mihira? Oui. Tero mba mihirà kely ho anah ary. Ka raha mihira dia lasa amoureux elah ko. Aiza koa tsy maninona izany fa zay le tanjona. Mba omeo hira iray kosa izy e. Zay hira eritreretindreo hoe mety amina. Lasa aloha hieritreritra kely an. Ok. Nefa sao dia misy hira tianao hangatahana nefa sao dia hainy? Humm. Tsy manana hira ato an-tsaina aho fa ataoko hoe hira hira momba ny resaka fitiavana. Izay ao an-tsainao fotsiny. Ok. Tena tsy haiko e. Hiran'i Mirado. Mirado? Ya. Tena tiako ianao. Voilà. Ay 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 ay, mambabombabo fo kosa izany an. Mety hianjera any le safidy ry Niaina an. Ouais, possible fa mbola flou kely ihany aloha na dia izany ary. Nareo telo ve tia manao sport? Patricia? Non, tsy tia manao sport. Tsy dia tia manao sport. Ary Shania? Tsy tia fa ezaky ny hanao parce que ma mère elle me conseille toujours de le faire pour Ianao mon zany bien. Ah, continue. T'es du genre à écouter ta mère? Euh, oui. Sandrina? Pas du tout. Non. Tsy dia tia sport. Sport de chambre. Afaka miteny mafimafy anie tsy maninona e. Afaka miteny mafimafy nareo, vehivavy tsy dia tia manao sport daholo hono izy telo. Ok, tsy tsy maninona izany fa mahasoa ny sport. Fanontaniana fahatelo, avy amin'ny faritra avy aiza nareo? Avy eto Antananarivo ve, avy any atsimo ve, avy any avaratra? Sandrina. Merina. Merina. Ary Shania. Merina. Ary Patricia. Merina. Tsisy avy any atsimo nareo. Ok. Misy défi kely rangahy ty e. Défi kely anankiray. Afaka mampiseho anah ny hoho anareo ve nareo? Hoho tanana. Ataovy avy ao ambany ao fotsiny. Ampidino amin'ny rideau. Ok. Ha. Eto ary ny aina dia tapitra indray izay ny dingana faharoa dia omena fahafahana ianao hisafidy iray hiala amin'izy telo vavy. Izay tena hitanao fa nandresy lahatra anao eritreretina hoe ireto no tokony hijanona dia ity no tokony handeha. Ok. Sa atao 27 dia boka? Non. Ah, Inona? zay. Fa Pero mba atsangano ny tongotra zay te mbola hita hijanona. Vas-y, toi. To de C'est trop miavaka facile, hein. daholo nareo zany. Faut que tu choisisses. Metsika Et pour anazy vous ny départager fahafahana zany e, rehetra. pour vous départager. Inona ny mety antony mety hoe mampite hijanona anareo aza? Hoe inona ny tokony hisafidianako anareo zany par rapport amin'ny hafa? Patricia. Voilà, c'est chaud. C'est chaud quand même. Somary mafimafy kely le fanontaniana. Satria za te hahitanao. De te hijanona. De te hiaraka aminao koa. Ok. Chania. Je te jure, mec, je suis pas comme tous les filles. Tcha tcha tcha. Ok. Sandrina. Bah parce que c'est moi. Ok. D'accord. Finalement, j'ai décidé. C'est moi qui vais ça. J'aimerais bien goûter à ta cuisine, Chania. Mais je préfère que tu sors maintenant. Ah ouais, salut. Salut. Coucou. Ouais, je m'appelle Chania. Attention, ça va? Ouais. Ça va, je peux te faire un câlin? T'es belle quand même. Ouais. Ah oui. Ouais. Fine. Ahoana ny aina? Ouais, on assume. Assumena le. Taitra kely ihany ianao? Ouais. Eny e. Zay mahalalao anazy fa safidy iny a, efa nametraka fanontaniana ianao de Ouais. izy aloha zany niala teo. Mahafinaritra. Zavatra vaovao mihitsy ilay satria mbola tsisy teto amintsika mihitsy. Je suis ravie d'y participer. Ouais, ça va. Honnêtement, non. Enfin, c'est un jeu. On accepte, c'est son choix aussi. Merci beaucoup à vous aussi.